Arabatoko lasitoko vavy ankafaliana no iarana amintsika amin'ity takarivan'ny alakamisy farany amin'ny volana May taona 2024 ity. Manasanao takany mahazatra ry zay anaraka ny fampalalamba vao hatramin'ny farany tontolo politika ny tsy vitsivitsy-kevitra eo amin'ny prime ministre lehibe ny gouvernement sy ny filohan'ny teteza mita ny zavanisy teny amin'ny CSTT ary ny eo amin'ny tontolon'ny fambolena dia ny famerenana indray ny rafitra sy ny famolavolana ara teknika ihany koa ny makasika ny fambolena vary sy ny voamaina ho an'ny eto Madagasikara. Ireo ny santionana amin'ny vaovao entina ho antsika amin'ity takariva ity. Tontolo politika kosa aloha ny rorosaina ny mpikambana eo anivon'ny gouvernement taomaly makasika ny fanatanterahana filan-kevitra rososina izay notanterahana tamin'ny ora mitovy etsy andaniny prime ministre lehibe ny gouvernement Andriamatoa Jean-Marie Berzika dia nanatanteraka filan-kevitra teny amin'ny lapam-panjakana ny mahazo arivo teny ny filohan'ny teteza mitandra joelona ihany koa nefa dia nanatanteraka tamin'ny ora mitovy teny amin'ny lapam-panjakana teny avoloteny ny akon'izay ary. Nizara roa ireo mpikambana teo anivon'ny gouvernement taomaly raha nantsona anatrika filan-kevitra roa samihafa tamin'ny ora mitovy. Omaly tokoa dia niantso fanatanterahana filan-kevitra ministra ny filohan'ny teteza mita tamin'ny 3 ora tolakandro kanefa efa nanatanteraka filan-kevitry ny gouvernement teny mahazo arivo ihany koa ny prime ministre lehibe ny gouvernement. Manazava ny antony tsy nahatonga azy teny avoloa nanatrika ny filan-kevitry ministra ny prime ministre Jean-Marie Berzika. Fahataperan'ilay fotoana izay voafetra ao anatin'ny lalàna velona rehetrarehetra misy eto amintsika, na ny constitution io na ny tondrozotra io na koa ny lalàna fehizoro moa zany ny loi organique 2012-015 dia samy milaza daholo fa enimpolo andro alohan'ilay fifidianana dia tokony miala ny président ny institution zay mpitondra ny institution rehetrarehetra dia mandeha any amin'ny fifidianana izy rehefa candidat izy ka noho izay antony zay no nifanajako an'izay lalàna rehetrarehetra zay dia neveriko fa tsy tokony anatrika ny conseil de ministre itsony fa kosa nisy fifanarahana raha teo zay efa nataonay tamin'ny talata tamin'ny filan-kevitry ny gouvernement tamin'ny talata le tokony ionana ndray mandeha koa ny apitsoniny zany hoe omaly tolakandro dia nanatanteraka an'io zany izaho sy ministre zay niaraka tamiko tao. Tsara ngamba ny lazana etona fa tsy savorovoro tsy sanatrin' zany ka ady atrano no tadiavina fa fanajana lalàna fotsiny ary zany fanajana lalàna izay ihany no mahavitra ny firenetsika no ahafahatsika miroso ampilaminana makany le argument avec argument fallacieux argument tout à fait fallacieux tsy nijanona teo nefa ny raharaha satria nandritra ny feonan'ny gouvernement sy mikambana eo anivon'ny congrès ny teteza mita dia nitaky ny fialan'ny prime ministre ireo parlementaire akaiky ny filohan'ny teteza mita. Ka réunion de principe ka mifahira amin'ny mission amiko plutôt que d'être démis il faut se démettre soi-même. Namaly kosa ny prime ministre fa mbola tsy mikasa nametra-pialana aloha izy hatreto. Marina zany misy marina ny parlementaire tao izay ny antso hoe démission zao ny zavatra tiako lazaina zaho tsy anao an'izany démission zany efa nilazaiko zay fa kosa raha misy manana fahefana anao an'izany ka dia mahita fa hoe tokony atao izany ampilamina ny firenena ny fanalana dia alana zaho dia mialaka satria raha zay ny asoan'ny firenena tsy ny tenako no problème fa ny raha-pirenena ny tombotsoa ambony problème ny firenena no tokony imasotsika. Andrasana zany mety ho toy ny toetra raha-pirenena izay mifamaofao andro aman'alina.